Atolotry Tadla, Benji, Tovolahy, Quincy. Zay mahatsapa fa milovaina le toe-tsaina manao hoe ka. Zay mahatsapa fahasimbany manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hanova manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hiova manao hoe ka. Hoenonao isan-kerinandro eto amin'ny Radio Nasionaly Malagasy. Eka. Tontolon'ny tanora sy mozika iainany. Yo yo yo! Popacast ny eto amin'ny fanolorana eto amin'ny Emisaka Eka RNM Radio. Kaizakaiza ho an'ny pokona rehetrarehetra any ambadiky ny radio rehetra any. Amin'ity volana oktobra ity moa izany dia tsy inona fa édition spéciale end of the week natolotra ho anareo jiaby jiaby. Amin'ny 16 izao kosa ny finale end of the week alahady io dia amin'ny 29 oktobra izao ny finale international. Arahanao eto amin'ny onjam-peo ihany koa ny vahintsika anankiroa tsy iza fa i Mister T sy Epistolier eny am-pototsofinao Tarex FM. This is the end of the week. Afaka asiana présentation kely? DJ Mister T, DJ officiel an'ny End of the Week, DJ, sept fondateur an'ny Carnaz, producteur musical ao amin'ny 100% Records. Efa firy taona zay Tahina no nanao an'io asa DJ io? 20 taona mahery kely eo angamba. F'io zany teo amin'ny début 94 teo tsika nanomboka nampandihy, 14 ans tamin'izay. Tafiditra tao anatin'le le kolontsaina zany. Ataontsika hoe kolontsaina satria le mozika mivelatra be tamin'izay. Zany hoe mbola tsy spécialisé hip hop zany Tahina tamin'ireny? Si si si, efa spécialisé satria Benny B, ohatran'ny Benny B ny tanjona tamin'izay. Tsy haiko raha remarque an'izay nareo. Dia ohatry ilay izy e, dia izay nahatonga ana DJ nahita ny iza moa DJ an'i Benny B ity, Dediqué. Dia ahoana zany no fahitan'i Tahina, DJ Mister T, an'le évolution an'ny rap teto Madagascar raha oharina amin'le 22 ans niainan'i Tahina tao anatin'izay kolontsaina zay? Bon. Mivoatra ve? Amin'izao zany le rap eny e, raha au niveau eny e, ampitoviko amin'ny niveau States foana le rap tsinona satria tany nitomboany io. Ry zareo nitondra sens ny toy toa de eny tamin'izany a, teneniko zany hoe taloha rap zany a mbola tsisy hoe style be da be le rap e, tsisy hoe style trap ty na ohatrohatr'izay sy ny toy toa fa io tonga de boom bap rap fotsiny hoe. Rap fotsiny ny anaran'io. Rap tonga de boom bap na toa ty na toa tsy ty ohatr'izay le izy. De l'évolution. Amin'izao zany l'évolution aty amin'ny tanàna zany efa tokony efa tafiditra be tsika ao anatin'le le mozika zany fa blème fotsiny a. Eto amin'ny tanàna tsisy diffuseur na rap no tena marina. Tsy misy sehatra ho an'ny. Tsisy tsy ampy zany le média mi-diffuser rap eto amin'ny tanàna. Radio nisinisy ihany teo dia avy eo ohatran'ny tsy haiko, ohatran'ny tsy mazoto angamba ny zalahy noho an'le émission na hoe tsy rentable kokoa le rap aty amin'ny tanàna dia ohatrohatr'izay. Fa na dia izany ary. Mba misy ezaka ihany. Eny e, misy ezaka eto ka. Eto nge manao an'izay mampahalifaly ny fo fotsiny sisa ny kil angambany. Ohatrohatran'ny taloha ianao zany a. Efa tia dia tia dia appliquer-nao le zavatra dia samy manana ny ohatrizay, samy manana ny ataontsika hoe samy manana ny style zany taloha fa amizao le style zany ohatran'ny tsisy style iray intsony amizao fa ohatran'ny ataontsika hoe lasa mifangaro le izy zany e, lasa afangaron'ny zalahy ny zavatra hafa le rap amizao. Rnb lasa rap amizao, rap lasa rnb, tsy haiko intsony aiza ny différencier-na an'le rap lasa ohatran'ny tsy haiko. Ok, fa tsy de misy an'le côté. Puriste zany e, zay hoe bon le rap zany an. Ny rap tsy te hifangaro. Ka zay, fa am'zao zany ny. Lasa mifangaro loatra. Lasa mifangaro le izy e, ça fait zany le. Nefa kosa tsy azo lavina kosa hoe ny rap kosa mindrana gadon-kira hafa, ohatra hoe mindrana funk, mindrana jazz, Si si si, ohatra nataon'ny rappeurs de taloha reny e. Ohatrohatry ireny nge, ny tena marina ny base de rap nge, base ny rap zany à base de sample e. Fa amizao lasa very le tradition zany, lasa bon lasa mahay mitendry daholo zalahy de efa rap solfège indray ny amizao ohatran'ny zofa sy ny rehetrarehetra à base de quoi quoi, azontoa, lasa miainga ny Ka ny technologie koa mandroso ihany. Voilà, kifeo ny rap a, de io andavohiko io. Jerevo ny tena talentan'ireo zandry kely ireo a, fa ry zalahy manam-pahaizana sy adala be ry zalahy, mitapy be. Miresaka end of the week marina Tahina. Ina zao ny épreuve mahafinaritra ny Tahina indrindra am'le épreuve Le VSDJ iny no tena préféré. Mazava ho azy, mazava ho azy. Ay, mahita ny zala eo ambon'le beat, miova tampoka le beat eo koa zany. Jerena ny MC, performant ve le dala sa hoe tsy de performant, sa hoe manana teknika zany. Mba misy mahinana ny DJ Mister T ihany ve am'ireo finaliste gasy reo? Zay tsy fantako iry zalana nga mety efa mikotrana mafy de hoe Mister T tsy maintsy ho azoko eo amin'ny VSDJ, satria io foana ny teneny zala hoe eo an'le VSDJ eo izy no tena sarotra. Io tsy sarotra zany ko za miimprove koa am'le izy oa. Afatra farany zany? Babaizy any andafy any mijery an'ity émission ty, za mbola edy foana 105 City. Ho an'ny rap gasy. Ho an'ny rap gasy zay kombaka foana, lef combat ozy izy Quincy zay de efa zay koplisany mila nonisany le vasy de koplisana le zatra tiako teneny. Ok, merci DJ Mister T. This is the end of the week. Afaka asiana présentation kely. Ye, miarabanao, Steve ny tena anarako. En fait, tantaran'le épistolier zany, c'est épistolier, c'est quelqu'un qui excelle dans l'art d'écrire des lettres. Iny ny hoentiko miakatra sehatra rehefa manao slam. De après mo nanao rap, de je me suis dit hoe pourquoi pas kitsiny. Inona indray raha nampirisika anao hoe niditra tamin'le fifaninanana End of the Week? Tsoroko nampatonga nananao an'le izy, à la base za tsy voniny, tsy hoe hanao an'le izy mihitsy, fa andray alahady zay de misy namako zay rappeur be, tiako be ny zavatra ataony, de hoy izy hoe za ozy izy te hanao End of the Week, de raha riva le session, de ahoana sao de mba hiaraka antsika zay lahy? De hoy izy za hoe ok tairo fa je vais te soutenir. De niara-nikotrana natao zay mitsam marainan'iny tao an-trano, de nikotrakotrana freestyle teo zay, de tonga tao amin'ny Zary Galerie, de nahita zoko be zay, je vais pas le mentionner moa fa izy reconnaîtra, big up. De hoy izy hoe mba manovy lahy ozy izy fa mbola misy toerana. De hoy za hoe ay, ok, zoko be io manosika, de mba nanao a, de zay fotsiny. Depuis taty aoriana moa le izy lasa zavatra hafa mihitsy ny motivation ako, hoe lasa le critère an'le hoe rappeur mihitsy zany lasa ohatrany misy jugement be, hoe rehefa rappeur de tsy maintsy ohatr'izao ny pose, ohatr'izao ny fomba fiakanjo, ohatrohatry zany. De je me suis dit hoe non, zay posenao eo a, zay hoe kanjo hoentinao eo, fa rehefa manao rap milay ianao de tsara zay. De zay fotsiny le izy, hoe tsy aty amin'ny posiko mihitsy ny jugena ny zavatra avoakako, na any amin'ny fomba fiteniko, na any amin'ny fiteny ampiasaiko, fa any amin'ny performance sy ny et tout et tout. C'est pas la forme qui compte, c'est le fond. Nanao indray raha l'épreuve, étant donné hoe ianao zany a slameur avant d'être rappeur, de sarotra taminao ve le épreuve nasain'zareo natao zany, le parcours, sa hoe? Sady tsy azo atao hoe mora ny tsy azo atao hoe sarotra, satria le izy mila zay mihitsy zany, na tsy épreuve ary e, fa raha hoe raha mpitsotra fotsiny a, mila kalitao entina le zavatra, de miezaka manome an'izay kalitao zay hoe zavatra tsara omenan'zay olona mihaino a, mila travail be. Fa raha hoe le épreuve manokana, en fait l'épreuve zany anaky dimy. Voalohany texte libre. Ny texte libre io zay ataonao eo, na freestyle na zavatra efa nisoratana tany an-trano iny, tsy de maninona. De faharoa texte anao ihany koa 16 mesure koa, fa acapella fotsiny le izy, qui fait tsisy instrumental. De iny koa mbola tsy de nampanina anazy, efa nisy texte efa tato an-tsaiko. De fahatelo a freestyle bag, misy objet zany ao anaty sac, de manao freestyle ianao, de sady maka an'le objet, de le iny objet iny ampidirina any anaty texte. De eo mila spontanéité kokoa satria mila rapide be am'le hoe tia ny zavatra azoko a, ahoana ny ampidirako an'ity any anaty texte, surtout hoe raha ohatra hoe iny objet iny mihitsy ny ataonao rime, de inona ny zavatra mirime am'le izy nefa le instrumental mandeha foana. De eo mila mieritreritra tsara. De fa efatra, MC versus DJ indray, tu peux improviser, afaka manao freestyle eo anao, improvisation. De arakarak' le instrumental koa moa, raha ohatra hoe misy efa texte anao efa voaomana tany ho any, soratanao tsy haiko hoe oviana, de raha micolle am'le instru an'le DJ le izy, maninona aloha raha iny ny alatsaka eo iny koa? Tsy de mila hoe zavatra be. De fahadimy a, cypher skills. Cypher skills, en fait, quatre mesures avy, de les participants rehetrarehetra eo ambony scène daholo, de ny zavatra teneninao farany a, iny ny ataoko voalohany textako, de manao freestyle eo. Raha nyresaka tamin'ilay finaliste hafa, dia nendreo a ny exercice bien sûr, fa ny improvisation no tena hoe mibahana spontanéité. Ianao indray zao milaza fa hoe mila préparation les textes ao anao indray ny hevitro amin'izany. Oui, za manokana mahita hoe ilaina izy roa, indissociable reo zavatra reo, satria improvisation, en tant que hoe miakatra scène ianao, misy fotoana dimy tampoka ny texte, de tsy maintsy manao improvisation. Raha tsy zany, bloqué be, de misy lasa misy blanc be, mijanona riry eo anao ambony texte eo ambony scène manko eo azafady. De nefa le texte koa, nefa ilaina koa le manoratra, nefa de za tsy hiteny hoe izany ambonimbony kokoa, izany ambanimbany kokoa. Za mahita hoe arakarak'le olona ihany io, satria za zao mahafantatra olona, ny anazy manoratra, ny anazy manavanana anazy kokoa. De za mahita mahafantatra olona koa tsy manoratra firy zany, fa 80 % du temps izy manao improvisation foana, fa au final, c'est le résultat qui compte. Ok, de tonga de fampitoy am'izay zany hoe araka ny hevitrao a, inona le qualité sa le critère zany andrasana amin'io hoe champion any End of the Week io, izay représenté à Madagascar any ivelany? Ho ana manokana, raha hoe ho ana manokana, voalohany veranany amin'ny fototra mihitsy sika angamba, fitiavana rap aloha zay. Mila hoe ao anatinao mihitsy zany le kolotsaina, fa raha tsy zany ianao ireprésente a Madagasikara resaka rap a any andafy, de raha tsy eo aminao le fitiavana, tsy haiko, sarotra be amina le mieritreritra an'le izy. De faharoa, fitiavana ohatran'ny ara rehetrarehetra ihany, raha fitiavana fotsiny tsy ampy, fa mila asa be le izy, ohatran'ny ara rehetrarehetra, mila, il faut beaucoup beaucoup de travail et de beaucoup de motivation aussi. Zay fotsiny ho ana manokana zay. Manao nandrara ny tokony ainy amin'io grande finale io? Ampanetretena ny tenenako hoe raha za manokana, tena tsy mieritreritra an'izay résultat any mihitsy a, satria nanaovako End of the Week à la base a, tsy hoe hanao an'le concours a, de avy eo le tsy ho azoko rangahy io champion io a, hoe za na le titre, fa sendra nandalo fotsiny a, de sendra nanao, de bon, tafiakatra moa. De ampanetretena ny tenenako hoe tsy mieritreritra an'izay résultat mihitsy a, fa plutôt irap fotsiny nandehanako eo a, de miezaka manome kalitao ho an'ny olona zay mino zany, mametraka barème hoe aty tsaratsara kokoa, de miezaka manakatra an'izay foana hoe ty tsaratsara kokoa, amin'ny manaraka indray ty indray ny tsaratsara kokoa hoentiko. De raha ohatra hoe azoko le izy, tsy mahay zay zany, raha ohatra hoe tsy azoko le izy moa, tsy maninona, fa je suis fier de toute façon. Teny farany finaliste ny End of the Week ary? Teny faranao finaliste ny End of the Week, tsotra be, milay lisany, tena reveko lisany. Faly aho zany miserasera amina olona, de mifankafantatra amina olona tia rap be ohatrana, de miezaka manova an'le zavatra voiziko, de big up zalahy. Merci. Kolotsaina. Yeah, boy. Atondro Tadla, Benji, Tovla, Quincy. Zay mahatsapa fa milovaina le toe-tsaina manao hoe ka. Zay mahatsapa fahasimbany manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hanova manao hoe ka. Ho an'izay vonona ny hiova manao hoe ka. Hoenonao isan-kerinandro eto amin'ny Radio Nasionaly Malagasy. Eka.